fotoana tamin'ireo kandida ho filoham-pirenena ny senita androany nahazo fiofanana ireo mpanelanelana amin'ny fifidianana eny anivon'ny distrika. Nifarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetika Sarano HP nankalaza ny fête de la musique tamin'ny endriny hafa ny FM. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy ny tsidiana ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasanao indray anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Cool TV hatramin'ny farany izay marihina trano moa fa mandeha mivantana amin'ny onjam-peo Cool FM. Folo tamin'ireo kandida 140 milatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena no tonga nanatrika ny fifanatrehana tamin'ny senita. Tsotra ny antony dia ny tsy fanajan'ny senita, ny tetiandrom-pifidianana sy ny fikatsahana ny tombotsoan'ny kandida sady filohan'ny tetezamita fanadidina miaraka amin'ny namana Martson. Fikatsahana ny tombotsoan'ny kandida sady filohan'ny tetezamita no antony ny tsy atratrarana ny datin'ny fifidianana filoham-pirenena ny 24 ny volana Jolay ho avy izao. Ka natonga ny reto kandida marobe nivoaka ny efitrano fivoriana. Pakevitra hoe mivoaka tao anatin'ilay salle niarahana tamin'ny senita dia mahita fa tsy lojika ny décision noraisina satria olona tsy mafepetra no ampakarina ambony terrain. Ny international dia mizingizina fa mila miala ny kandida anankitelo. Le kandida anankitelo dia nampidiriny senita ao mbola azo CES atao zany mampiditra kandida satria ny sasany tamin'ireo efa taty aoriana ny daty fanaterana ny dossier zay vao nanaritra dossier dia mbola tafiditra ihany. Mazava ny resaky ny filohan'ny senita Tala Beatrice Zanine tamin'ireo kandida vitsy tonga nanatrika azy fa dia satra intsony izay datin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 24 ny volana Jolay ho avy izao izay. Ny fehim-potoana fanemorana ny fifidianana dia miala tsiny ara ilaza hoe mety ho lavalava kokoa satria raha 45 jours nanaovana 3 millions de bulletins fois 3 à 9 millions de bulletins, plus fois 4 à 45 jours dans la farana les bulletins. Acha 45 fois 4, c'est ma mano calcul là. Firy mois zanya, nous meti iemuran les fifidianana. Zavoazy fa dia mitoy ny asan'ny filohan'ny tetezamita. Ary raha atao ny kajy dia any amin'ny taona ho avy vao isy ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka atao eto Madagasikara raha ny fanazavany ny filohan'ny senita hatrany. Iangavy nareo kandida rehetra aokare aloha fa dia hihantona ny fampielezan-kevitra na ny campagne électorale izay tokony hanomboka amin'ny faha-efatra amby roapolo ny volana Jiona izao. Mihantona izany campagne électorale izany aloha. Izay mahatonga anay tsy manana daty omena aloha fa dia miandry ny fanapahan-kevitra ny communauté internationale, ny GIC internationale amin'ny 26 ho avy ny expert sa hanome ny teny ara-taratasy ry zareo. Nano ny heriny ireo mivondrona ao anatin'ny mpalatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ka dia tsy nanaiky ny fanapahan-kevitry ny senita. Tsy nandray anjara izy ireo arak'izany fa dia nivoaka ny efitrano fivoriana mbola fanadihadiany ny namana Martson hatrany. Voaka ny efitrano fivoriana ireo mivondrona ao amin'ny fivondronam-be ny mpalatsaka ho fidiana filoham-pirenena ny maraina teo tamin'ny fionana tamin'ny fianakaviam-be ny senita tetsy alarobia. Raha ny fantatra dia betsaka ireo tsy fanandrahan-dalàna ataony ny mpitondra amin'izao fotoana izao ka nahatonga izy ireo isitaka tao anatin'izay fivoriana izay. Isan'ny hetsika ataonay izao fampisehoana izao fa tsy mety aminay ny ivory araka amin'ny olona tsy manaraka lalàna. Hitanareo amin'izao moa fa na ilay kandida ny samy miatrika an'ilay fivoriana ka izay koa izao isan'ny fanontaniana manahirana indraindray no hoe tena zava-dehibe aminy ve ty fifidianana ity sa dia vitan'ny solotena foana. Aminay zava-dehibe ilay fifidianana matoa zay tonga izay kandida mihitsy ny tonga eto. Kilalao anjaza sy andrakandrana no nisy teto amin'ny tany sy firenena nandritra izay efa-taona nitondrany filohan'ny tetezamita izay. Satria dia raha mahita ny zavatra misy ankehitriny tsy tanteraka avokoa izay rehetra nampanantenana ary dia diso fanantenana tanteraka ny vahoaka malagasy tetsekilan izay. Na dia fanandrandra fifidianana ary izy ireo satria ao anatin'izay fifidianana izay no ahafahantsika mivoaka ao anatin'ity krizy lavabe diavy firenena malagasy ity ary tsy tokony famitaka ihany koa eo amin'izay fandehan'ny toedrara politika izay.
ny olona tsy nanara-dalàna ve no lasa manara-dalàna tampoka zao zay mangataka fotsiny ny isian'ny fifidianana madio ary ao anatin'ny fanarahana ny lalàna tanteraka. Tsy misy mihitsy io resaka no hoe baiko'ny atsina ny aroa fa raha izay indray aminay reto hoe tsy nanara-dalàna ka dia ho eritreritra ianareo fa mbola niraisina ihany ny taratasy firotsahanay. Zay ngamba ny tena zava-dehibe ny hoe raha irotsaka amin'izany fifidianana izany ka dia ny manomboka ianao dia efa tsy hanara-dalàna dia tsisy antony izany mafifidianana azy. Ary fahitanay anazy dia atao daholo zao resaka rehetrarehetra zao mba tsy hatongavana ny amin'ny fifidianana mihitsy ary zay koa ny zavatra tsy ekenay satria ny fifidianana ihany no ahafahan'ny olana eto dia tsy manaiky izay ny ampitoviana amin'ny olona izay manitsaka ny lalàna amin'ny fitsorotsoana firotsahana ho fidiany zao. Na dia mbola tsy fantatra aza ny datin'ny fifidianana dia tsy maintsy aroso ny fanomanana rehetra hiatrehana izany. Ao anatin'izany indrindra ny nanatanterahana ny fampiofanana ireo mpanelalelana amin'ny fifidianana eo anivon'ny distrika, ny avy eo amin'ny PNUD niaraka tamin'ny Senita sy ny PASEM ary ny EISA ny ambangivangony miaraka amin'ny ILTA Sinjo. Isoroka ireo mety ho herisetra na fanohitohinana ny fisotron'ny fifidianana no antom-pisian'ireo médiateurs électoraux ireo. Izy ireo no iantoka ny filaminan'izany fifidianana izany. Inona avy ary ireo olana mety hitranga ka ilana ireo mpanelanelana amin'ny fifidianana ireo. Ohatra hoe mety hoe sanatria izany mety alohan'ny fifidianana dia misy olona tsy manana kara-panondro na tsy manana kara-pifidianana dia menimeny ahoana izay ity dia anjaranareo ny miezaka inona ny tokony atao manoloana an'izay na misy vondron'olona sanatria izany dia anankirotana dia mampilaza zareo na hoe misy tsao mety rendrareo misy an'izao ianao ary dia manara-maso izay manamarina na misy tokoa dia miantso ny manam-pahefana tokony andraikitra mikasika an'izay na hoe misy mandrovotra ny afisin'ny anina dia tendrareo hoe misy mpandrovotra ohatran'izao ilay izy dia anjaranareo zany no manamora zany atao izay fomba rehetra tsy hitrangana herisetra na disadisa mandritra ny fifidianana zay ny asa. Mbola itoy any amin'ny faritra maro moa io fanofanana io ary tsy maintsy hovitaina alohan'ny fifidianana. Ilay izy mantsy io elaka io fifidiana io ary natonga ilay zavatra niemitra fa tokony bita taloha ilay izy hoe isy marina ve fa na misy na tsisy zany reto olona reto zany na misy na tsisy tsy maintsy hiasa foana izy indray andro any fotany hofanina fotsiny zany dia rehefa tonga ilay fotoana ilana azy dia atsoina izy dia aparitaka amin'izay omena izay fitaovana rehetra izy zany ahafahany manao ny asany na ny kit zany na ny puce na mety crédit ahafahany miantso ny olona tokony andraikitra raha ataoko sanatria misy zavatra ohatran'izany. Avy amin'ny distrika enina eto Antananarivo miampy ireo distrika roa manodidina ireto niofana nandritra ny 3 andro tao amin'ny Kalitao Anosy ireto. Taoriana nimban'ny rivodozana ny CEG Anosy Ambohimanarina tamin'ny volana Desambra 2024 dia nisy ny fiarah-miasan'ity sekoly ity sy ny primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany ary ny FID nentina indrindra hitondrana fanavaozana ho an'ny sekoly. Fanadihadiana Dinandre Mampiatona teo amin'ny sary ny Tozy Ramboatina. Nahatratra 13 tapitrisa ariary ny famatsim-bola nentin'ny FID nanavaozana ity CEG eto Ambohimanarina ity miaraka tamin'ireo fampitaovana ireo efitrano fianarana miisa 9 tamin'ny alalan'ny W miisa 10. Teo ihany koa ny fampitaovana ny mpampianatra ka izao izy tafajoro soma tsara izao indray. Androany ary no notokanana tamin'ny fomba ofisialy ity sekoly sy mpanavaozana ity ny alohavana fanomezana maro boninahitra ireo mpanabe teo amin'ny sekoly izay efa misotro ronono noho ny ankabeazana. Tonga nanatrika izany tany an-toerana ny solotena ny minisitry ny fampianarana ambony ny avy ao amin'ny commune Ambohimanarina ny talen'ny filakefim-pitantanan'ny FID sy ny tale régionaly ary ny tale généraly Andriamatora Tsimbarasendry izay ny solotena ihany koa ny praiminisitra lefitra Adzo Andriananarivelo. Ankehitriny ny FID dia misehatra eo amin'ny fanarenana ny zavatra sy manoloza voajanahary ataontsika tatao anatin'ny herintaona loatra dia eo amin'ny sekoly ronjato eo no narenina sy naorina satria simban'ny rivodoza tsy mandaika sanatria izany tsisy antony andaikako fa raha mbola réhabilitation dia ty zany nantanan'ny FID vola lehibe indrindra eto Madagasikara. Afa-po ny tompona andraikitry ny sekoly saingy mbola misy ihany anefa ny etaetan'izy ireo na ny foto-drafitrasa no resahany.
efa nisy koa fangatanay a nalefanay tany amin'ny vice primature ny valy aloha le izy nangatak'izay ny table banc dia ireo ny table banc mameno ny salle de classe ireo fa eo amin'le terrain de sport io zany zao no tena hitanay hoe olana satria tsy manana izahay fa mihindrana tanànan'olon-tsotra ahafahan'ny ankizy a manao ny fanatanjahantena manatena ny mbola hitoizan'ny fiarah-miasa noho izany ny tompon'andraikitra eto amin'ny CEG Anosoa Ambohimanarina. Mahakasika ny fandriam-pahalemana eny amin'ny seranam-piaramanidina indray dia mbola eo amin'ny 400 isika izao raha eo amin'ny tany fandriam-pahalemana raha tokony ho 500 no takin'ny OACI na ny Organisation de l'Aviation Civile Internationale. Efa mipetraka ankehitriny ny fiarah-miasa eo amin'ny ACM sy ny CSPI mahakasika ny fampidirana fitaovana matipaika entina hiadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny seranam-piaramanidina. Misy lafitsara sy lafiratsiny anefa izany eo amin'ny resaka aban'ny fifamoivoizana anabakabaka na ny redevance de la sécurité aéroportuaire fanampanazavana avy hatrany. Ao anatin'ny bien vol à l'extérieur dia efa misy $5 alain'ny ACM sy ADEMA redevance dia noho izy nahazo marché ny CSPI dia sotoniny avy hatrany koa zany ny anazy hoe satria manao prestation de service izy dia $17 nalainy amin'ny redevance RSA vol à l'extérieur eto toerana moa zany misy koa zany sur les 12 aéroports dia maka ny redevance sûreté aéroportuaire io zany izy zay ny antony zany amin'ny lafindray zany sady tsara mety sady tsy mety le izy mety satria hitondra matériel be dia be zao équipement toy ny scanner toy ny vidéo isan-karazany équipement apetraka amin'ny aéroport ny tsy mampety azy anankiray par rapport amin'ny aéroport any Paris Charles de Gaulle ny aéroport ny Charles de Gaulle ngeza be dia mety ilana zavatra be dia be zao fa ny antsika ato kely tsy dia be loatra misy asa sasany raha vitan'ny police nationale atsika ihany zay ny différence zany. Mahaloan'ireo fanotofana tany izay misy eto amin'ny tanàn'Antananarivo dia nanome fanamariana mahakasika ny fanomezan-dalana amin'ny fanotofana ny tany avy eo amin'ny departemanta ny fanajariana ny tany anio fanazavana avy hatrany. Ilaina fanomezan-dalana avokoa ireo tany rehetra ilaina totofana ka azo andrenana. Ny fanomezan-dalana nefa raha ho an'ny tanàna Antananarivo renivohitra dia miankina amin'ny fanapa-kevitra farany avy amin'ny komina Antananarivo renivohitra. Fizotra ny resaka fanomezana lalana amin'ny fanotofana tany dia miainga avy amin'ny komina izay voakasika ilay fanotofana tany any farany amin'ny komina. Ny komina zany manome lalana ny fanotofana tany rehefa avy nandalo ny commission mikasika ny remplena ny fanotofana tany izay ivondronana organisme maromaro ao anatin'ny fanajariana ny tany izay mitarika ny commission io. Mikambana anatin'izany komisiona teknika izany moa ny avy ao amin'ny ministeran'ny rano, ny avy ao amin'ny departementan'ny fanajariana ny tany izay mitarika ny komisiona, ny avy ao amin'ny BPPAR na ny bureau des projets de promotion de l'aménagement des régions, ny tompona andraikitra avy amin'ny komina mahakasika ny fanangonana ireo atota taratasy fanomezan-dalana amin'ny fanorenana ary ny tompona andraikitra eo anivon'ilay komina. Tato anatin'ny herintaona nefa dia tsy nisy fivoriana ny tanterahan'ity komina ity intsony. Efa herintaona mahery no tsy nivorontsony ny commission io dikan'izay tsy tokony misy ny autorisation resaka fanotofana tany. Arak'izany dia tsy misy afa-tsy ny komina Antananarivo renivohitra ihany no manome ny fanapa-kevitra farany amin'ny fanomezan-dalana amin'ny fanotofana ny tany azo anorenana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Nahafapo ny ezaka natao tao anatin'ny fametrahana rano fisotro madio sy lava-piringa izay tao anatin'ny fandaharana asa rano HP. Ity fandaharana asa ity moa dia novatsian'ny vahoaka Amerikanina vola tamin'ny alalan'ny USAID eto Madagasikara ary mitentina $7 zany. Mitatitra ny momba izay Hilda Asinjo. Ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimandrefana ary Anosy no nahazo tombony tamin'io tetikasa rano HP io. Nanomboka tamin'ny taona 2024 ny tetikasa ary androany no natao ny famaranana tamin'ny fomba ofisialy izany tetsy amin'ny Carleton Anosy. Inona avy ary ireo vokatra azo tamin'izany? Misy any amin'ny 7 anoany ny ataontsika latrine na gabriel moa ny alalantsika anazy zany izay namboariny olona any ambanivohitra any. Any amin'ny tanàna any amin'ny 500 anoany ankehitriny no efa tsy mangeraka alamanjana intsony noho ny fiara-miasa teo amin'ny tetikasa sy ny partenera rehetra niara-miasa taminy. Ary Rayal sy 7 anoany zany ny isan'ny fianakaviana ankehitriny izay efa mampiasa
gabone ozytsika na latrine moa no ilazantsika anazy. Inona kosa no asa mbola miandry eo amin'ity sehatra ity? Ny zavatra anankiray izay hita dia betsaka ny vokatra, fa ny zavatra anankiray izay tiana mafisina trano zany dia hoe mila tohizana izay, ary mila tohizana le fanentanana ny olona zany eo amin'ny sehatry ny hoe fampiasana ny rano fisotro madio sy fampiasana gabone manara-penitra. Araka ny nomarian'ny tompon'andraikitra eo amin'ity sehatra ity dia manana rano maro dia maro i Madagasikara, saingy maloto ny ankamaroan'izy ireo. Noho ny ezaka niaraka tamin'ny mpiara-miombona antoka izay eo amin'ny sehatra tsy miankina nefa dia maro ihany koa ireo tompon-drano voadio ka nahafanana amin'ny rano fisotro madio ny toerana maromaro. Manampy sy manabe ireo olona sahirana ny fifanampiana malagasy etsy ampandrana, tsy miankin-doha amin'ny fanampiana avy any ivelany nefa izy ireo fa mampandray anjara kosa ireo orinasa malagasy eto an-toerana. Tsy manome ireo olona sahirana fotsiny ihany koa izy ireo fa misy ny fandraisan'ireo anjara. Hitantaratra amin'ny asan'ny fikambanana izay mampifondrina mpikambana roanjato sy ny fandaran'ny nasan'izy ireo izany fanatetiany Narindra Nandrianomanana. Tsy mionona amin'ny fanampiana entin'ny Secours Populaire Français amin'ny fanampiana malagasy, fa mikaraka hevitra trany entina nampiana ireo olona sahirana sy manabe ny fiarahamonina. Amin'ny volana Jolay avy izao dia hovadika trano-piofanana, fampianarana sy fialamboly ity salle de la solidarité ity. Programme zany izy hoe ampianatra an'ireo le tsy mahay mamaky teny sy manoratra mihitsy zay karazana alphabétisation ho an'le zay man tsy manana sekoly. Dia indrindra le ray aman-dreny le mpianatra ao aminay no conscientisena voalohany indrindra aloha, zay zao vao miantso ohatra ny reny le hoe anaovana fizarana zay zay tsy mahay mamaky teny sy manoratra. Asiana an'izay eo dia asiana koa karazana hoe fampianarana manao gâteau ho an'izay olona te hianatra zany tsy misy vola zany fa salle de solidarité fotsiny. Dia mety asiana koa fampianarana hoe teny frantsay ho an'ny olon-tsotra zay teanao. Dia mety asiana koa salle de jeu ho an'ny jeune indray mba tsy handehandeha izy dia manao mot fléché ao izy. Ny volana Jolay 6 Desambra no mizaravary Iraiklao sy enafefana n'ireo olona sahirana ny fikambanana. Misy 570 ireo fianakaviana sahirana nahazo izay fanampiana izay tamin'io maraina io. Efa nisy amin'izy ireo no nilahatra hatramin'ny 3 maraina teo. Midika fasahirana ny mponina izany ka antony mahatonga ny fikambanana hitady fanampiana eto an-toerana. Hatramin'izay zany zay rehefa manao le fizarana ohatran'izao zay tsy na miara-miasa amin'ny Secours Populaire Français. Io zany partenaire anay efatry ny ela tany Frantsa. Dia tamin'ity indray mitoraka ity zay mba nieritreritra hoe maninona moa tsy ny eto Madagasikara kosa mba entanina mba hanampy ny gasy mitovy aminy. Zay no natonga anay nanantona an'ireto karazana orinasa reto. Anatitra ny anjaran'ireo mpitolona tamin'ny taona 1770 ny fikambanana amin'ny talata izao etsy amin'ny toby miaramila RMA etsy Andohan'Analakely. Ilaina ny diplôma fa zava-dehibe ihany koa ny fitaizana ireo zaza sy ankizy amin'ny lafiny rehetra mba hahatonga azy olom-banona. Izany indrindra no voizin'ity sekoly tsy miankina iray izay notsidianay fanampy fanazavana avy hatrany. Niorina tamin'ny taona 14 ny sekoly tsy miankina ny aina etsy Anosoa Ambohimanarina. Anio kosa no namaranana ny taom-pianarana fahatelo izay nodiavin'izy ireo. Tamin'ny alalan'ny fampisehoana zavakanto no nanehoan'ireo mpianatra ny hafaliany. Nisy ihany koa ny fizarana ny vokam-panadinana, saingy tsy nataon'ny sekoly ambanin-javatra ny fikolokoloana ny maha-olona tao anatin'ny taom-panabeazana 2024 2024. Ny sekoly aina dia mampianatra mitaiza manabe, tsy ilay mampianatra fotsiny mba hahay matematika sy français fa mitaiza ny ankizy mba ho isan'ny atao hoe olom-banona amin'ny fiainany. Ireo rehetra ireo no atambatra dia fitaizana ara-tsaina, ara-panahy ihany koa ary ara-batana. Mampiasa ny teny frantsay ihany koa moa ny sekoly mba hoety mampianatra, ary eo amin'izay lafin'izay indrindra no ahitana lesoka tokony harenina. Tena hita fa lesoka ny filazana ny hoe sekoly mampianatra amin'ny teny frantsay kanefa dia atao sombitsombiny ihany no tena tafiditra amin'ny ankizy amin'ny teny frantsay. Lesoka ihany koa ny fampidirana tampoka ny teny anglisy ho an'izay tsy mahafehy azy, ary ny lesoka izay azo arenina dia miainga avy any amin'ny mpampianatra. Zato isanjato ny tahapahafahana tamin'ny fanadinam-panjakana CEPE tamin'ny taon-dasa tao amin'ny sekoly tsy miankina ny aina, ary niezaka tokoa ireo mpanabe mba ho tahak'izay ihany ny amin'ity taona ity ho an'ireo 17 mianadahy hiatrika izany fanadinana izany amin'ny 4 ny volana Jolay ho avy izao. Navaozina ka notokanana io maraina io ny tranompokon'olona Analakely.
fampisehoana irasidia ary tononkalo nentina nandravahana izany narahina fandimbiasana kabary maro samihafa fanadihadiana nataony Inaly Sosombiny aina. Novelomina indray ny 400 Analakely ankehitriny vokatry ny fanavaozana no tanteran'ny komina ny Antananarivo renivohitra sy ny mpiara-miombona antoka nanomboka tamin'ny volana janoary 2024 teo. Tanjona moa ny famerenana indray ny aja sy asy ny kolotsaina. Hatreto zany raha ny fanamboarana izay natao tato amin'izany toerana izany dia mazava ho azy aloha fa dia ao anatiny hoe fametrahana foana ny lanjan'ny kolotsaina sy ny lanjan'ny tranom-bakoka dia araka ny nambarako teny amboalohany nanomboka tamin'ny volana janoary ny asa niarahana tamin'ny mpiara-miombona antoka izay sy mbola hitondrana ny fisaorana eto moa dia teo ihany koa ny fanampiany ny tanàna Antananarivo teo amin'ny lafin'ny asa izay tiako marihana fa somary mizara roa ny asa teny am-pandehanana teny dia nisy ny raisin'ny departemanta ara-teknika ny tanàna Antananarivo fa misy kosa ny raisin'ireo orinasa izay matianina misahana an'izany fanavaozana zany. Navaozina avokoa na ireo kojakoja maro samihafa ivelany na anatiny afaka miantsehatra ato amin'ity tranom-bakoka ity avokoa moa ireo mpanakanto rehetra ka manana talenta ho zaraina amin'ny vahoaka Antananarivo. Tanjona ny fampiroboroboana ny politika ny kolotsaina amin'ny lafiny rehetra ka isy ihany koa ny fikasana fanamboarana ny trampokon'olona isotry afaka fotoana fohy. Ny fitiavana ny mozika no nampiray ireo mpankafy 70 sy ireo artisty izay nandray anjara amin'ny fankalazana ny fetin'ny mozika etsy amin'ny FM Analakely io hariva io. Teo ampamerenana faran'ireo hira ireo artista no nandalo tany an-toerany Narindra Randrianomanana. Mifampizara mozika izay ho anteo akodivao ny fandraisana anjara miaraka amin'ireo mpankafy izay anjarany kanto etsy amin'ny FM Analakely ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny mozika. Tratra ny tany zaba tompona ndraikitra satria nampiray ireo artista sy mpankafy azy. Mahafinaritra foana mantsy le fetin'ny la mozika, fetin'ny mozika am'izay fotoana zay zany mba tsy hoe ny mpanao mozika amin'le hoe professionnel sy matoianina ihany no miresaka mozika fa ny mpankafy sy ny mpilalao mozika mba mifampizara ihany koa anatin'le sehatra ka mahafinaritra anay loatra le hiarahira sy hiaraka hifampizara amin'le mozika zay ataonay amin'ireo mpankafy sy ireo mpieno an'le mozika zany. Niavaka ny fankalazana ny fetin'ny mozika tamin'ity taona ity ho an'ny foibe ara-kolotsaina IFM. Na dia teo aza nitohatra ireo mpankafy hisedra ireo mpijery dia faly izy ireo hiankatsehatra miaraka amin'ireo artista. Anisan'izany rotsy izay samba no niona sy hiankatsehatra hiaraka amin'ny ary. Zaho mbola tsy niaraka nira tamina hoe vrai artiste zany dia izay ny atao natonga nanandray anjara. Satria izy aloha tiako voalohany indrindra dia hitako hoe miavaka amin'ny mpanao rock dia tena hevitra tsara mihitsy ilay izy satria amin'izay mba afaka mba miona amin'ilay artiste tiany zany ilay olona dia mahafinaritra ilay izy. Ny feo izay aloha hevitra voizina ka nanomeny sehatra ho an'ireo mpankafy ny FM Analakely amin'ity taona ity. Dia iny ihany koa no entina indray mamarana iny fampahalalam-baovao iny isaoranao naraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny tana-bote 67 hektara atsimo nanao ny taovolo ny sampana fampahalalam-baovao kosa dia manome fotoananao raha pitsy tahaka izao indray veloma tompoko.